raika amin'ny folo febroary dimy amby fitopolo sy sivinjato sy arivo nahafatesan'ny kolonely Saratsimandrafy. Taizanao tamin'izay fotoana zay? Déjà tamin'ny dimy amby fitopolo zany efa rédacteur en chef ny courrier de Madagascara. Ty zao ny sariny tamin'le nanomezany raha manantsoa ny fitondrana azy zany tamin'ny dimy febroary. Fa tamin'ny raika amby folo febroary anao taiza rédacteur en chef? Rédacteur en chef ny courrier de Madagascara koa. Matin? Matin. De tany aradorany fotsy zay nipetraka tamin'izany fotoana zany. De alefaka ny radio ny tômôbila de nisy teo nisy pôbasy tena nosy izy izy de avy eo niakara tena Ambohijatovo de to matiny ko i kôlônely Tsimandrafy mbola tsisy famarihana. Teo ny ana tsy nakara trano fa verina nakana ampiasana ndefa andalam-panongarity nijery tany Ambohijatovo sy takanatrany ka nahafatyan'ny kôlônely Tsimandrafy aloha mampalely ny milaza azy fa tsy ho fantatra mihitsy zany mihiny fa tsy ho fantatra mihitsy zay olona namono azy katia secret d'état io. Katianao misy sary ty zany misy sary saran'ity olona ity de tsy zany fa izy mbô miaraka amin'ny basy maro vavajiosy disy izy tamin'ny maty ny filazana aloha zao de izy mbô no namono azy marina sady diso. Izy mbô atao amin'ny teny frantsay hoe lampiste zany hoe fitaovana atao fitaovana fotsiny atao amin'le famonoana an'le Ratsimandrafy zany fa efa complot mihitsy cinéma reny zany comédie zimbô cinéma satria misy dimindahitra zimbô tamin'ny zavatra zany asiana napetraka Ambohijatovo de raha vao mandala ny tômôbily Ratsimandrafy de mitifitra fa sady firina koa nefa rehefa avy eo de maty moa zimbô de maty izy satria sacrifiena zareo tamin'ny zavatra zany de maty fa ny fahafantaram-pahalalany efa matalohany zay ny kolonely Ratsimandrafy. Ka ianao zao teny teo hoe tamin'izany ihaino radio izy ianao de ny radio amin'ny tena izy pôbasy teny anosy sy Ambohijatovo. Fahafantaran'ny olona azy zany ny vitsipahalalana azy de hoe toa efa nisy mpitifitra to a Tsaramanitra izy olo izy io tsy fantatra tamin'izao fa nisy mpitifitra to a nanana fusion unette de tena nisy io zany zany ny filazany tena malala azy aloha hoe de teo izy de efa maty fa nampidirina zay mbô tary Ambohijatovo ny tifitra feno balina ny karosery ke 404 ny tômôbilin'ny Ratsimandrafy tamin'ny fotoana zany feno balina de maty ny chauffeur maty daholo de atao anatiny izy de zay nanaovana tantara hoe maty Ambohijatovo ny cinéma le tena Ambohijatovo cinéma le tena Ambohijatovo ary nisy namono koa raha dimbô avy satria olo kafa ndray avy mitorika avy mitorikana dimbô de nisy namono. Hitany mialatsiny fa hiteny anarana kely anarana efa miverimberina foana misy miteny hoe raha tsiraka ny namono azy izy miteny hoe ny club de 48 le fikambanany merina mpanankarena be andrina bourgeois misy miteny hoe tsy fanta misy raha tsira koa raha niteny hoe asao de mba zilandrimaso fianakifianandrimaso moa mialatsiana fa niteny hoe tsisy an'izany fa tsisy diranay zany raha tsiraka club 48 sy andrimaso zimbô tamin'ireo tokoa ve ny namono azy zimbô mefa nasoroana hoe tsy zimbô zany raha tsiraka ao tsy namono azy nanandrimaso koa tsy namono azy club 48 club 48 koa tsy namono azy mivantana fa tsy ao anatin'ireo mihitsy zany tsy ao anatiny tsy ao anatin'ireo mihitsy fa ny nampifandray tendro ny club de 48 sy ny vadaty en première république zany hoe mbola vadany nyfolonoy fa rehe tamin'ny fotsiny de hoe tsy ekena raha ny fiavian'ny Ratsimandrafy no atao président de république fa tsy anaiky an'izany mihitsy ny merina fa rehefa tsy merina takaramanatsoa de tokony kôtieno président de république de zay ngamba le atao hoe nisy costami tamin'ny club de 48 zay bourgeois zany hoe miandrina rehetra tao fitondrana tao Antananarivo symanan-karena rehetra zay ty tsy nanaiky mihitsy le olona takan Ratsimandrafy anie zany tena tsy tia petraka ny tsy tia azy tamin'izy hoe lasa nitondra zay tamin'izy ministra tsara Remire Albert ny teny ao anatin'ny bokiny hoe tamin'ny Ratsimandrafy nanaiky an'io fitondrana io de nanao soniany fanameloana azy ho faty izy zay mihitsy filaza satria efa vola tara-piandohana fa tsy mety atao président izy hoe ministra de tsy maninona raha ministra izy fa le président de république mihitsy tsy nekeny zareo tamin'izany fotoana zany ny indrindra ny direct d'Antananarivo sy ny frantsay satria ny frantsay manindra lalika hoe frantsay satria ny frantsay asindra tsy mandrava foana ny marseillaise ireo tena manaboty ny gasy ny marseillaise lyonnaise le sis
ireo le société coloniale rehetra ireo dia ireo anisany tsy ti azy tsy ti andratra malava ireo ka ireo sy ly club 48 nandary mitozevitra dia zay natonga an'ilay complainte famonoana tsy tavavoaka mihitsy za aloha nisy satria dia efa be loatra be fahavalo loatra zay be loatra.